Manoloana ireo tsangana kidina mpinina samihafa izay hiaina tao anatina herinandro vitsivitsy izao dia nanao fanambarana ny eo anivon'ny polisy pirenena, ilaza fa efa misokatra ny fanadihadiana ary miantso ny mponina mba ho tony sy ampita vaovao mari-potitra raha toa ka misy ny tranga mampiahy ahy. Manoloana ny tranga miseho eto andrenivohitra mifakanan-keriny vehivavy dia misy an'ireto fepetra ireto no raisina eo anivon'ny polisy firenena. Efa misokatra ny fanadihadiana fandrombona an'ireo servisy spesialise dia ny brigade criminel, ny polisy de mineur, cybercriminalité, stupefiant ary ny polisy urbaine. Ho amafisina ireo fepetra efa noraisina eo anivon'ny toeram-pianarana eto andrenivohitra iarahana miasa amin'ny sisiko. Ho amafisina noho izany ihany koa ny fisafony eny amin'ireny toerana mahavory olona sy be olona ireny ary indrindraindrindra amin'ny faritra ivoahana sy idirana eto andrenivohitra. Ny polisy firenena dia miantso ny vahoaka sy ny ray aman-drenin'ny mpianatra ho tony sy tsy hisalasala hanome ny angom-baovao na fiara-mampiahiahy io na olona mampiahiahy ahafahana mahafantatra ny marina. Mahakasika an'ireo ilay tsangana koroa miseho tamin'ity herinandro ity fa misy fiara sy olona arahamaso sy mampiahiahy efa ao anatin'ny fikaroana izay mihitsy zay zao izy ny polisy pirenena. Manentana ny vahoaka rehetra tsakanavaka ny atao polisy pirenena mba hiantso ny laharana 22 280 70 tsy salasala anyhoe izay hanom-baovao ahafahana misambotra an'ireo olona manakorotana ny saim-bahoaka.